around, just like the reason we jump. Bend down, rest up, make your bumper turn up. Turn around, just like the hands at the clock. Hey girl, what's going on? Have the sense of your cologne. See you standing all alone. Hey girl, you wanna have some fun? Follow me to the VIP. Let me be your company. Let's try and drink some bubbly. Let's take a little dance with me. Falmerahaba antsika vehivavy reny rehetra ny tenako amin'ny mahavady ny be ny tanàna any. Tsy atao mba tsy hita koa ireo rehetra izay tonga manome voninahitra izao fety izao. Indrindra fa ianareo ray, ianareo lehilahy izay manatrika izao fety izao. Mbola misy ireo tanàna izay tsy afaka mankalaza ny fetin'ny vehivavy. Fa isika kosa dia tena afaka manao izany amin'ny fomba maresaka. Zo sy anjaran'ny vehivavy amin'ny fampandrosoana. Noho izany dia manana anjara toerana lehibe ny reny ny vehivavy amin'ny fiainan'ny tokantrano, amin'ny fiarahamonina ary amin'ny fampandrosoana ny firenena. Koa atombontsika amintsika tsirairay avy izany. Zo sy anjara andraikitry ny vehivavy amin'ny fampandrosoana. Koa tsy amboakainy hafa isika eto Tolagnaro amin'izany fandraisana anjara fampandrosoana izany. Raha tsy isy afa-tsy ny andraikitra efa sahan'ny vehivavy amin'ny sehatra maro, indrindra fa amin'ny fampandrosoana. Misaotra antsika aby niara-nientana tamin'izay herinandro fankalazana ny fetintsika izay. Hanamafy ny fiarah-mientana amin'ny rehetra mba hahatonga ity tanànantsika ity ho kita ny fampandrosoana tsy ho ela. Mbola iarahana ny vehivavy rehetra miara-misalay ny mifanampy amin'ny tompon'andraikitra mahefa rehetra ho any amin'ny fampandrosoana izany. Koa andeha ary isika apelaby hiray hina, hampiray ny vina sy ny fijery mba ho vehivavy irian'ny hafa. Koa irian'ny hafa koa ane ny vehivavy ny Tolagnaro. Miarahaba ny vehivavy rehetra eto Tolagnaro amin'izao fetim-behivavy zao. Misaotra ny vehivavy rehetrarehetra izay nandray anjara androany. Ka tena navitrika dia navitrika tamin'ity 2019 ty. Gaga zay fa tena feno dia feno mpilahatra. Ka dia isaorana anazy rehetrarehetra nandray anjara. Taonan'izao tokony etsiketsehana. Dia ifankatia satria izay ny teny filohantsika ny fitiavana no ambony indrindra. Ifankatia ny vehivavy, ifanoro amin'ny soa, ifagnampy. Fa zay le hoe taotrano tsy vitany rery. Izay misaraka fasika, izay mitambatra vato. Nirindra aloha ny fetin'ny vehivavy teto Port-Dauphin na nisy ny orana sy nahatana anazy zany. Fa tena vita soamasara ary afapo ny vehivavy amin'ny fankalazana anazy. Dia zahay mahamanina zany nanao an'izao fety zao manokana dia natambasinay zany fankalazana ny fiarabanay taona vaovao zany amin'izao. Dia nataonay aty Libanona dia nanao niaraka ny sakafo zahay zany miaraka amin'ny olo maro hitanareo aby zao.